Noho ny loharanom-baovao mahakasika ny fikapana azo sarobidy voarain'ny zandarimariam-pirenena tao mandoto avy amin'ny mpiasan'ny fohy beparitry ny ala sy ny aivoary vakinakaratra dia nidina ny jery fotiny izany izy ireo ka sarony ireo mpikapa azo. Nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny direfy ny vakinakaratra zany a nahitanan'izao vokatra zao a 8 ny isan'ny bois carré atao hoe palissandre. De olona telo moa zany no hitan'ny kapa le tsy ara-dalàna tao a. Tsy nahazoana alalana ity fikapana palissandre tratra ity. Palissandre de efa voarary izy io, de zay no mahatonga ny anay zany a sarotiny. Ny palissandre sy ny bois de rose aloha zany amin'izao dia tsy tokony ahitana amin'ny circuler mihitsy zany a eny. Ary ity zavatra tratra ity a de tena mbola fraîchement coupé, tratra en flagrant délit zany hoe hazo mbola eo am-potony no kapaina. De tena tsisy autorisation mazava ho azy. Miara-miasa akaiky amin'ny gendarmerie satria tsy afa manoatra mihitsy zay raha tsy eo ry zareo. Fa ny renseignement aloha zany dia rehefa misy any de tonga de manao action zay. Hitalata teo no voasambotra ireo mpamatsy vola sy fitaovana ary dia samy efa natolotra ny fampanoavana avokoa izy dimy rahalahy. Tafiditra ao amin'ny hetsika mandio 8:30 ho an'ny zandarimariam-pirenena moa izao.